Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 9 marsa amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 10 marsa 2024 amin'ny 6 ora maraina. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia efa nikisaka manalavitra an'i Madagasikara ny ivon'ilay faritra andro ratsy ao amin'ny lakandranon'i Mozambika ao. Vokatr'izay indrindra dia hisava miandalana ny toetry ny andro any amin'iny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'i Madagasikara iny. Foana ihany koa ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano. Raha ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Mety hisy orana tandrifin-drahona hiserana amin'ny tapany atsimo. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja manodidina ny 1 metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana any atsimon'i Toamasina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja 1 metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanoram-baratra, ho avy atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanoram-baratra, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hanainga 1 metatra sasany any atsimon'i Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, mety hisy tandrifin-drahona miserana indrindra ny alina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana amin'ny maraina ka manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja 4.4 hatramin'ny 1 metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanoram-baratra indrindra ny alina sy ny vao maraina, ho maina kosa izay mandritra ny tontolo andro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, hahavy ny onja 4.2 hatramin'ny 4.6 metatra.